Ny hira ianarantsika androany dia hiran'i Farakely, ny lohateniny dia Fitia Mangina, avy amin'ilay album Tafaraka Isika Roa ilay izy, hira mahafinaritra be. Ok, aleo tonga dia atomboka ary ny fampidirana. Ny note voaloha dia A mineur dia ohatran'izao ny fitendrena azy. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny D base-na F dièse. Dia rehefa avy eo G. Dia D miaraka amina base-na F dièse. Dia E mineur. Ok, lalaovina haingana. Dia rehefa avy eo A mineur. Dia mankany amin'ny G miaraka amina basse-na B. Dia C. Ok, dia lalaovina haingana koa izay. Dia faranana amin'ity note kely ity. Dia D. Ok, dia mireva avy eo D miaraka amina basse-na F dièse fa tendrena tsiraidray. Izany D, E, F dièse. Ok, izay ny fampidirana. Dia ny tonony ohatran'izao ny fandehan'ny ampahany voaloha. Ok, ny note voaloha dia G add 2. Misy ohatran'ny hammer kely. Dia avy eo A mineur. Dia misy hammer kely. Dia mankany amin'ny D miaraka amina base na F dièse. Dia miverina any amin'ny G add 2. Dia avy eo mankany amin'ny D base na F dièse sy E mineur. Ok. Dia A mineur. Dia rehefa avy eo C miaraka amina basse na G. Izany ohatran'ny C fa misy basse na G. Dia rehefa avy eo miverina D basse na F dièse. Dia eto misy ohatran'ny riff kely. Ok. Ohatran'izao ny fandehan'ny ampahany faharoan'ilay tonony. Ok. Note voalohany dia G add 2 ihany. Dia rehefa eo mankany amin'ny A mineur. Dia D miaraka amina basse, basse na F dièse. Dia rehefa avy eo B mineur 7. Dia eto misy naoty anankitelo, E, dia B7, dia E mineur ambony. Averiko indray mandeha izay. Dia rehefa avy eo A mineur. Dia C. Dia D. Dia mifarana D basse na F dièse. Dia ny fiverenana misy section anankiroa dia andraso fa lalaoviko ny section voalohany. Ok. Ny note voalohany dia G add 2. D, D miaraka amina basse na F dièse. Dia rehefa eo E. Dia E miaraka amina basse na G dièse. Ity ta-ki kely ity mandeha mankaty amin'ny corde voalohany, quatrième case. Dia rehefa eo A mineur. Ohatran'izao ilay izy. Ok. Dia rehefa avy eo C miaraka amina basse na G. Dia D miaraka amina basse na F dièse. Dia B mineur 7. Dia A mineur. Dia C. Dia D. Dia faranana D miaraka amina basse na F dièse. Dièse ohatran'izao ny faneno. Dia rehefa avy eo ny ampahan'ilay fiverenana faharoa ohatran'izao. Ok. Ny naoty ny ankamaroany miverina ilay izy avy eo amin'ilay G add deux ka hatramin'ny A mineur. Fa rehefa avy eo mandeha any amin'ny C izy. Dia rehefa avy eo G dia E mineur. Ok, eo izy ilay mihira hoe Fa ianao toa mandositra ahy. Ok, dia rehefa avy eo A mineur dia D miaraka amina basse na F dièse dia G add 2. Eo izy ilay mihira hoe Fa nahoana kay indrisy. Dia ny fiverenana faharoa mitovy ihany koa fa eo amin'ny farany ilay phrase farany eo amin'ilay fa nahoana kay indrisy somary misy naoty miova kely dia ohatran'izao ny fandehany. Eo izy ilay mihira hoe Fa nahoana kay indrisy. miverina izy A mineur. Dia miaraka amina base-na F dièse, dia G add 2. Dia izay ilay hira iray manontolo. Mazotoa mianatra an'ilay izy.